mampafantatra amin'ny mpanjifa fa mihidy ny mpamoradrira Pitso ho volana desambra, fa hisokatra kosany ny faraikambyroapolo volana desambra ka hatramin'ny alatsinainy fa telo amby roapolo ny volana desambra ho avy izao. Dia ny zavatra tsikaritra izany a sy arenina ao arinanyity fivoriany ity a dia ny fahitany fa misy mpandranjara vitsivitsy a eo amin'ny folo eo nisan'izy ireo a izay tsy nanaraka ny fepetra fianambidy izay tokony ampiariny, ka fanomena fampitandremana izy ireo a raha toa ka tsisy fivavahany izay vidinentana ampiarina izay a dia tsy maintsy hodinenitra anaovan'izy ireo fa mino izy efa tsy tonga amin'izay ngambany. Maro dia maro ny karazana entana hita ety a, anisan'izany ny fanomezana ho an'izao amin'izao fetin'ny krismasy izao, fa ny tolotra izay omen'ny crocrète koa dia tena spéciale grande braderie mihitsy ny aretana na mpanjifa izany. Manana ny commercialan'izy ireo moa vona andray mefana mpanazavana ho an'izay mazoto, ho an'izay na famondramam-bola na koa tahiry izay ataon'zareo mandritra ny grande braderie ity a sy avono any amin'ny masivoany eraty Madagasikara. Farafahakely izany dia dimy ambin'ny folo isanjato ny fihenambidy tokony ataon'ny mpivarotra rehetra izay tonga ety mpivarotra eto amin'ny grande braderie a, misa dimampolo sy telonjato ny trano efa izay hitantsika mandritry n'ity dimy andro mivarotra ity, ka raha toa ka misy mpandranjara hitanareo mpanjifa fa tsy manaraka an'izay a dia misokatra malalaka ny varavaran'ny Madavision a atao amin'ny palais des sports ihany a tongava manao fitarainana. Vidinentana tokony hitanareo a dia vidinentana amin'ny andavanandro any amin'ny magazay sy ny vidinentana iaran'ny fianakavia.